Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alarobia 7 janoary 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 8 janoary 2026 amin'ny 6 ora maraina. Mila malina ny any an-dranomasina na tsy misy aza ny fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bombombo hatrany amin'ny tanjon'Angotsy, hanorina tandrifindrahona indraindray. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora any avaratr'i Vohimara. Ho avy atsinanana kosa any an-kafa ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo izany any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatramin'ny Mahanoro. Hanorina tandrifindrahona indraindray. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy avaratra atsinanana kosa manomboka ny atoandro ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Hahatratra 2 metatra any amin'ny tapany atsimo amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorina tandrifindrahona vitsy. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora any amin'ny faran'ny fe-potoana. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina 1,5 metatra. Mamorontsiraka andrefana. Tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankapoa. Mety hisy orana tandrifindrahona ny takariva. Ho avy atsimo ny rivotra ka hanodidina ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora manomboka ny atoandro. Hadino mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Ankapoa hatrany amin'ny tanjona Velanandro. Hanorina tandrifindrahona mety harahi-kotroka any amin'ny faran'ny fe-potoana. Avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Avy atsimo kosa ny atoandro ka hanodidina ny 20 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny 1 metatra. Hahatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra any anaty orana. Tanjona Velanandro hatrany Analalava. Hanorina tandrifindrahona mety harahi-kotroka. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Hahery indraindray. Haavon'ny onja hanodidina ny 1 metatra. Hahatratra 2 hatramin'ny 2,5 metatra rehefa ao anaty orana. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Hanorina tandrifindrahona mety harahi-kotroka. Avy andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Hahery indraindray. Haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Hahatratra 2,5 metatra any anaty oram-baratra.